postra malagasy ity hitondra fanazavana bebe kokoa atao anatin'ity fiarahana ity ny tale général ny postra malagasy Andriamatoa Ranarson Richard faly miarabanao tompoko. Ya miarabanao Ramatoa manao finaritra dia miaraba ny mpanaraka izao fanara izao ihany koa eto amin'ny tafitanarany Tomasina tompoko. Raha vao miresaka hoe postra malagasy ny mbiao an-tsaina dia hoe fandefasana taratasy fividianana timbre sy ny sisa mihazakazaka raha teo ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao aiza ho aiza ny toerana misy ny postra malagasy manoloana an'izay Andriamatoa tale généraly. Ya marina tokoa ny teninao fa izay no nahafantarany olona ny postra malagasy ary mbola hahafantarana ny postra malagasy ihany koa le hoe fandefasana taratasy famokarana timbre sy ny maro samihafa fa arak'izay voalazanao izay hoe manoloana ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao dia tsy mitsahatra mivoatra miaraka amin'izay ihany koa ny postra malagasy ary milomano tanteraka ao anatin'izay fivoaran'ny teknôlôjia izay ary tsy ampiarahanay ny fomba fiasanay hatramin'izay sy ny fomba fiasanay amin'izao fotoana izao dia ampiarahana ao anatin'izay fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao izay. Raha miresaka hoe fivoaran'ny teknôlôjia ka mampifandray amin'ny asa izay tanterahan'ny fitondram-panjakana sy ny atao hoe velondrano filazan'ny filohan'ny repoblika azy aiza ho aiza ny fampifandraisana ny asa eo anivon'ny postra malagasy sy ireny velondrano sy programan'asa rehetra tanterahan'ny fitondram-panjakana ankehitriny. Ya ny tiako marina aloha zany aloha maniako izay fantaninao izay dia tiako ny manamafy fa ny postra malagasy dia orinasam-panjakana zato isan-jato. Ny mpiara-miasa rehetra ao anatin'ny postra malagasy dia mpiasa-panjakana zato isan-jato. Izay azo ampiasaina aminao eto dia mpiasa-panjakana zato isan-jato. Ka raha misitsiny raha ohatra ka hoe amin'ny maha orinasam-panjakana izay dia manatanteraka ary mandray anjara feno amin'ny fanatanterahana ny politika-panjakana ny postra malagasy ary ao anatin'ny izay velondrano fitondram-panjakana araka vahafanao izay dia mananjara andraikitra izahay amin'io resaka velondrano ny fitondram-panjakana io ohatra anatin'izay ny fampisotrahana ny vahoaka malagasy ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao amin'ny fandoavana ny karaman'ny mpiasa-panjakana ohatra dia tafiditra tanteraka anatin'izay ny postra malagasy ny fampisotrahana ny mpianatry ny université amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao amin'ny fandoavana ny borsa mpianatra dia mandray anjara feno amin'izany ny postra malagasy amin'ny alalan'ny carte hipoketra izay fantatsika fa teknôlôjia avolenta hoentina manatanteraka ny politika-panjakana ny fandaharana sy ny fanjakana amin'izay resaka paiement digital sy ny paiement de masse izay izany hoe tafiditra tanteraka amin'izany ny postra malagasy anatin'izay politika-panjakana sy ny velondrano ny fitondram-panjakana izay. Efa somary nanatsidika moa izany ianao teo hoe misy zava-baovao hoentiny eo anivon'ny postra malagasy izay atao hoe filana ilainy ny vahoaka malagasy ilay izy mbola resantsika misy kokoa rehefa avy eo mikasika an'ilay hipoketra fa rehefa andresaka ianao hoe fivoarana sy fanarahana ny fivoaran'ny teknôlôjia dia mety misy ny mieritreritra hoe hiditra amin'ny resaka privatisation ve tsika. Ina fanazavana azy monsieur le Andriamatoa tale généraly hoentina mikasika an'izay. Ny fivoarana dia tsy midika velivelo fidirana ao anatin'ny privatisation. Izahay postra malagasy dia mivoatra ary tsy mitsahatra ilay mivoatra fa tsy midika velivelo izany fa hoe hiditra ao anatin'ny privatisation izahay amin'ny fisoetona fa orinasam-panjakana zato isan-jato ny postra ary mijanona ho
rehetra ao anatin'ny fampivoarana ny asa sy fanatsarana ny asa izahay ato anatin'ny posy malagasy. Izahay zany dia manana ny toe-tsaina tian'izay fivoarana zay ary hoe tena izay raha atao lalan-tsaina hoentinay miasa hoe orinasa-panjakana fa sa ary tsy menatra tsy mihemitra amin'ny fananana ary sa miditra anatin'izany hoe fivoarana zay ary tena hoe fiertena izany hoe orinasa-panjakana mivoatra anisan'ny orinasa-panjakana tena hoe mitondra ary hitondra ny rehareha ny fanjakana malagasy izay no vision anay ato anatin'ny posy malagasy fa tsy midika velively hoe hiditra ao anatin'ny resaka privatisation velively tsy ao anatin'ny programme-ny posy zany izany atao hoe privatisation zay tompoko. Iverenantsika amin'izay andray matotan'ilay jeneraly mikasika an'ilay hoe poketra andraisanao teo fa misy ihany koa ilay hoe crédit vola inona moa zany no tena tanjona nanaovana an'izay. Ny carte hypoketra zay ty atanapitiny izy ny carte hypoketra ty zany dia vokatra anankiray no volavolainay posy malagasy. Vokatra anankiray zay natao indrindra hoentina fandraisanay posy malagasy anjara ao anatin'ny paikady ny fitondram-panjakana amin'le fampitomboana ny atao hoe mialatsiny amin'ny teny frantsay le hoe taux de bancarisation satria tena mbola atao hoe taraiky tarabe tsika eto Madagasikara raha oharina amin'ireo firenena any ivelany. Raha tsy resaka akorytsika hoe firenena afrikana dia azo lazaina fa tena taraiky be sika eto Madagasikara amin'izay atao hoe raha ny tahany malagasy zay manana tafiditra ao anatin'ny fisitrahana ny resaka fikirakirana mbola zany hoe ny taux de bancarisation zay. Ny famoahana an'ity carte hypoketra ty zany ny fanapariahana an'ity carte hypoketra ty dia hoentina indrindra hampitomboana izay resaka hoe taux de bancarisation eto Madagasikara izay. Amin'izao fotoana zao dia mbola manodidina eo amin'ny 7 isanjato eo ny taux de bancarisation eto Madagasikara zany hoe ny tahany malagasy izay tafiditra ao anatiny hoe manana compte bancaire na ny tahany malagasy izay manana afaka mikirakira ny resaka ara-bola ao anaty rafitra anankiray sahala amin'ny hoe positra malagasy ohatra. Izay zany anisan'ny tanjona amin'ny fampiasana sy famoahana ty carte hypoketra ty hanatratrarantsika zay fampiakarana ny tahany malagasy hanana an'izay hoe fisitrahana ny ara-bola izay na ny malagasy aty an-drenivohitra na ny malagasy any ambanivohitra tompoko. Inona andray matotan'ilay jeneraly no tombony amin'izay hoe fampakarana ny taux de bancarisation? Ny tombony ho an'ny malagasy aloha zany ho antsika malagasy dia le hoe ahafahantsika rehetra be dia be ny malagasy na ny eto na tsy an-drenivohitra indrindra fa ny any ambanivohitra tsy manana mihitsy ny fomba hoentin'izy ireo mikajy ny vola, tsy manana mihitsy ny fomba hoentin'izy ireo mikirakira zany hoe fikirakirana ara-bola zany hoe na ny fiompiana eo fitehirizam-bola fa tsy fiompiana fiompiana na ny fitehirizam-bola eo na ny fifandefasam-bola eo na ny fanaovana ny fandoavam-bola amin'ny fomba moderna eo sahirana ny malagasy any ambanivohitra fa na ny malagasy aty ambanivohitra rany manao izay resaka fitehirizam-bola sy fandefasam-bola indrindra fa hoe ny paiement électronique anakirisantsika teo izay no anisan'ny tombony amin'ny famoahana ty carte hypoketra ty ho an'ny malagasy tsirairay avy. Fa ity carte ty dia marihina fa carte visa izy ty, carte visa international en plus. Carte visa international zany hoe azotsika ampiasaina eto Madagasikara no azotsika ihany koa ampiasaina makany ivelany. Zany tombontsoa lehibe satria amin'ny maha carte visa zay madamo manoa finaritra dia taloha izany carte visa zany dia olona tsy oim-bolo tena hoe olom-bitsy no afaka mampiasa izany carte visa zany fa amin'ny alalan'ity carte hypoketra ty kosa dia
sakana avaka na inona sehatra asa ataotsika na inona sehatra fivelomana ataotsika na aiza misy atsika na aty amberan'ireny votrandala mpavotra dia mba afaka mampiasa izany atao hoe carte visa zany tsika tsy mifidy saraka tsy carte visa hypocrite ty zany atombo lehibe ho atsika malagasy miaraka amin'ny carte visa hypocrite poche malagasy azonao tena hoe azavaina tsara ve ndreba totate général hoe ahoana fampiasa azy dia misy ihany koa ilay crédit vola mba azava tsara amin'ny olona ny fomba fampiasana azy mba tena namporofola hoe ndrehetra afaka isitrana azy ity ny fampiasana ny carte visa hypocrite dia natao ny fomba tena mahatsotra azy voalohany dia arak'ilay volatako teo hoe natao atsika rehetra izy dia natao malagasy tsy ankanavaka izy tia na iza toerana misy atsika na inona zay ampiarina na zay mpamikaran'izay ataotsika dia afaka mampiasa ny carte visa hypocrite avokatsika natao inona ny fomba ahafahantsika ampiasana ny carte visa hypocrite voalohany dia natao afaka hitehirizana vola zany izy ty zany hoe manambolitsika dia manokatra carte visa hypocrite tsika manokatra compte zany hoe mitondra photocopie-na karapanondrotsika dia mitondra certificat de résidence dia mandeha makany amin'ny poste mandeha manokatra compte hypocrite mividy carte ohatry ty zany tsika tsy verivo sy 3 ariary 35 000 ariary fotsiny ny vidy izy ty madame manofinaritra dia azotsika ampiasaina mandritra ny 5 taona ny carte visa hypocrite ao anatin'io 5 taona io dia izay 35 000 ariary vidin'le carte zay ihany no vola alohatsika fa tsy misy frais akoatran'izay intsony tsy misy frais tenue de compte tia tsy misy agio tia tsy misy vola alohatsika akoatr'izay 35 000 ariary vidin'le carte zay intsony dia rehefa manana compte hypocrite amin'izay tsika afaka nanokatra compte hypocrite dia azotsika activena sy ampiasaina eo no eo ity carte hypocrite ty ny fahafantarantsika zany compte bancaire carte bancaire zany hatramin'izay dia hoe tsy maintsy mbola miandry 24 heures efatra amby 20 indray andro na hoe tsy maintsy mbola miandry 2 andro zay vao afaka mampiasa le carte fa ny atsika hypocrite kosa dia eo no eo tsy azotsika ampiasaina dia rehefa avy eo amin'izay amin'ny maha compte bancaire azy dia azotsika antrotsahana vola zany izy ty makany am-poche sika mandrotsaka vola sahala amin'ireny isika mandeha manao versement any amin'ny banque reny dia mandrotsaka vola manao rechargement na compte ny ataotsika amin'izay fotoana zay vola tiatsika atao dia azotsika arotsaka ao avokoa iny ihany no misy frais iny rechargement iny ihany no misy frais ohatra frais moa ny anarana fa frais mora tsy mora ohatra ataotsika hoe raha raisy ohatra zao hoe anao frais arotsaka 2 ariaritsika zao dia 500 ny frais zay fa mora dia mora le izy arotsaka 2 ariary dia 500 ny frais iny arotsaka 1 ariary dia 2 ariary ny frais ny rechargement ny 1 ariary arotsaka vola 1 ariaritsika dia 11 000 ariary zany hoe 1 ariary ny frais ny rechargement ny vola 1 ariary ato anatin'le compte bancaire hypocrite rehefa avy eo amin'izay le vola arotsakitsika ato azotsika ampiasaina amin'ny zavatra rehetra zay tiatsika anaovana azy amin'izay ohatra azotsika anaovana transfert d'argent ny vola ato anatin'le compte hypocrite zany hoe raha andefa vola amin'ny madame manofinaritra azo samy manana compte hypocrite atsika sanao samy manana hypocrite ianao manana hypocrite dia 0 ariary ny transfert tsy misy vola aloha ntsony amin'ny transfert azy alefako any aminao ary rehefa ho alainao le vola dia 0 ariary le vola ho alainao rehefa avy eo zany hoe amin'ny alalan'ny hypocrite zany hoe dia 0 ariary ny transfert 0 ariary ny retrait tsy ohatra le fahitantsika hatramin'izay hoe sady mandoa vola zay mantsy ny hitantsika fotoana zao hoe sady mandoa vola rehefa anao transfert d'argent dia mandoa vola rehefa misy frais rehefa anao retrait fa amin'ny alalan'le carte hypocrite dia 0 ariary ny transfert 0 ariary ny retrait transfert d'argent zay azotsika anaovana paiement en ligne ihany koa ny carte hypocrite amin'ny maha carte visa international azy dia azotsika anaovana paiement amina achat en ligne
dia rehefa tonga eny amin'ny pièce ianao dia ity carte visa hypocrite ity no ampiasaintsika fa tsy mila mamoaka vola intsony ianao. Afaka mividy fanafody eny pharmacie, afaka mividy essence eny amin'ny tombon-dasantsy, afaka mividy zay paiement mandeha eny amin'ny hôtely ianao ohatra dia hoe carte visa hypocrite no anaovanao paiement. Mandeha restaurant ianao dia carte visa hypocrite no anaovanao paiement. Tsy mila ny anatin'ny tanjona amin'izy ity koa dia ny fampihenana ny fikirakirana lela vola. Zany anisan'ny objectif ngeda be amin'ny fampiasana an'ilay carte visa hypocrite ilay hoe ahena ny fampiasana lela vola. Satria maninona no ezarantsika hena fampiasana lela vola noho ny antony anankiroa ohatra. Voalohany rehefa mihena ny fikirakirana lela vola namana manoa finaritra dia mihena ny sécurité. Satria ny fahafantaran'ny mpangaro paosy fa misy vola any anaty paosinao any zay no mahatonga ny mpangaro paosy hangarona ny paosinao. Fa rehefa tsy mampiasa lela vola intsony ianao fa carte visa hypocrite no anaovanao ny transaction financière anao rehetra dia tsy misy tsony ny mpangaro paosy, tsy misy tsony ny mpanendaka satria tsy misy vola tsony any aminao, tsy misy intsony mahatonga ny hoe fanafiana any an-trano dia fantatr'olona hoe misy vola ao an-trano. Ny mahatonga ireny hoe fanafiana taxi brousse dia fantatr'olona hoe misy taxi brousse, misy vola mitondra taxi brousse. Dia rehefa fantatr'olona misy olona vidy eto masina andeha hiakatra hividy entana Antananarivo ohatra dia alohany andehanana hividy Antananarivo dia arotsay amin'ny compte hypocrite anao ny volanao dia mandeha miakatra Antananarivo anao tsy misy ahiahy intsony hoe isy anafika, isy angaripôsy tonga any amin'ny hôtely hoe isy anafika ny entanao fa ny carte hypocrite no hoentinao antoavanao ny vola alohanao rehefa mividy entana Antananarivo anao. Izany rehetrarehetra zany dia fampihenana ny insécurité. Maninona moa no malaky mihidy ny mpivarotra eto Madagasikara. Rehefa mampiasa carte visa hypocrite avokoa ny malagasy rehetra dia afaka mihitatra ny ora fisokafana, izany hoe mitombo ny ora anaovantsika ny activité économique. Mitombo zany ny ora hitadiavantsika vola dia rehefa mitombo ny ora hitadiavana vola dia mitombo azy ny toe-karena, ny atsara ho azy ny toe-karena eto Madagasikara. Zany rehetrarehetra zany dia tanjona amin'ity fampiasana an'ilay carte hypocrite ity avokoa. Dia anankiray ihany koa tanjona amin'ilay fampiasana an'ilay carte hypocrite isika malagasy mpanimba vola. Vola be ny lanin'ny fanjakana amin'ilay famokarana vola. Reny vola kirakiraintsika reny matetika tsika rehefa mahazo lela vola dia aforiporitra dia any paosy. Dia vetivety mamoaka lasana ny banque centrale mandeha mamokatra vola vaovao zay. Vola tokony ahafahana manao lalana, vola tokony ahafahana manao sekoly, vola tokony ahafahana manangana hôpitaly, anaovana vola isan-taona. Fa rehefa manao mampiasa carte hypocrite avokoa zany tsika dia mihena ny dépense ny vola lanin'ny fanjakana amin'ny fanotana vola vaovao. Fa mba ahafahana manamboatra zavatra fandray ny vola tokony anaovana zay. Zany dia fandraisanay paositra malagasy anjara amin'ny fampivoarana ny hakarenany tsirairay, amin'ny fampivoarana toe-karena eto Madagasikara, amin'ny fampihenana ny insécurité eto Madagasikara. Zava-dehibe ho antsika malagasy zany, zava-dehibe ho an'ny tanindrazana zavatra zay rehetrarehetra. Rasanatry very ilay karatra manao tsisy olana rasanatry very ilay karatra satria izy ity misy kôdy. Misy kôdy ty karatra ity. Za rery ny manana ny kôdy ny fampiasana an'ity. Na omeko anao raha ty zao dia tsy fantatrao ny kôdy n'ity, tsisy ninona azonao atao amin'ity. Raha sanatrika very zany ty karatra ity dia soloina fotsiny ilay karatra dia afaka mampiasa karatra vaovao ianao. Ny volanao tsy very fa mijanona any anatin'ilay comptenao any. Ity karatra ity zany dia fitaovana fotsiny tia fa tsy tia akory ilay compte. Fitaovana fotsiny ahafahanao mampiasa an'ilay compte hypocrite. Misy fitaovana hafa koa dia azontsika ampiasaina amin'ilay alalan'ilay application mobile poste monnaie. Azontsika téléchargena amin'ny alalan'ny Play Store amin'ny alantsika amin'ny alana téléchargentsika any amin'ny Google dia miditra Play Store tsika dia téléchargena ilay poste monnaie dia ahafahantsika
na very ny carte fa ny vola tsy very ny compte tsy very fa le fitaovana fotsiny very dia soloina le fitaovana ataovambola be le fanoloana le carte ataovambola izy amin'ny voalohany fa vola kely ny tsika zany rehefa postre zany dia fantaro fa vola kely foana ny vola aloha tsy amin'ny postre fa tsy ohatra ny any ankafa hoe mandao vola be fa vola kely foana rehefa tsy amin'ny postre araka lazaiko teo hoe manao rechargement dia vola kely manao carte vola kely fa tsisy resaka vola be tsy amin'ny postre nanomboka oviana no efa niasa ity poketra ity amin'izao fotoana izao dia aiza ho aiza efa misy azo tonga nezaka azo lazaina ve le matonta le général hoe nanahoana ho an'izay olona efa nampiasa hoe afa-po versa nanomboka oviana nampiasana ny carte poketra ty nanomboka tamin'ny taona 2022 zany dia ny mpianatry ny université manerana ny Madagasikara no nisantatra voalohany ny fampiasana ny carte poketra hitantsika izy ireny fa mampiasa zaraina amin'ny alalan'ny carte poketra ny bourse mpianatra ny mpianatra izay mandray ny bourse amin'ny carte poketra dia maro milaza aminao fa afa-po tanteraka ireny mpianatra ireny ary tena misehatra amin'izany atao hoe fampiasana carte visa izany ary tsy agagy ianao namana manoa finaritra la ilazako fa be dia be amin'ireny mpianatra université reny mampiasa ity carte poketra ty anaovana paiement en ligne anaovana transaction en ligne ary tena tsy ampoizinao fa tena hoe ampiasainy ny mpianatra université amin'izany amin'ny maha fanaovana paiement en ligne izany ity carte poketra zany hoe nanomboka tamin'ny fiandohan'ny taona 2024 dia efa nampiasa nyty ny mpianatra université nanomboka tamin'ny volana jona 2024 ihany koa zany juin 2022 dia nampiasa n'izy ty ihany koa ny mpiasan'ny postre malagasy era Madagasikara maro aminay ny mandray ny karama amin'ity carte poketra ty aloha ny mpiasan'ny postre indrindra fa ny any ambanivohitra dia voatery tsy maintsy miakatra tsy andrenivohitra rehefa andray karama fa amin'izao fotoana izao tsy mila mandeha tsy andrenivohitra ntsony ireo namanay any ambanivohitra rehefa any any ry zareo dia mandray karamany na ohatra hoe any ataontsika hoe any Antanamomana Potsy dia mijanona any Antanamomana Potsy izy maka ny karamany fa tsy maka tsy Toamasitra ntsony ho an'ny mpiasan'ny postre any Anosy Bienal dia tsy mandeha aty any Moramanga ntsony izy fa any Anosy Bienal izy dia mandeha ny karaman'izy ireo ny mpiasan'ny postre any Marolambo ny mpiasan'ny postre raha ohatra hoe ny any Vohilengo raha ohatra ka tsy teny ny afa-tsy amin'ny fahatany Toamasitsika fa ny mpiasan'ny postre era Madagasikara indrefa ny ambanivohitra dia afa-pahasahiranana tanteraka afa-pahasahiranana mandray ny karaman'izy ireo amin'ny alalan'ity carte poketra ty izahay amin'izao fotoana izao rehefa mandeha manao mission aloha dia tsy maintsy mitondra le ordre de route zahay fa izahay rehefa alohany andeha mission dia mirotsaka avy hatrany aty anatin'ny compte poketra anay ny PRJ manay zany hoe le indemnité de déplacement anay dia mampiasa fotsiny zahay any amin'izay toerana aleny rehetra na tsy andrenivohitra na any ambanivohitra ity carte poketra ty raha teo carte poketra international visa international dia azo ampiasaina any ivelany izy ty izahay rehefa mandeha maka any ivelany dia tsy mitondra vola devise tsony fa tonga dia marotsaka le vola ariary arotsaka ato anatin'ny compte poketra dia mandeha mivoaka any ivelany zahay dia naiza alehanay na any Afrika na any Europa na any Amerika na any Asia dia mivadika amin'le vola zay any amin'ny tany alehanay ny vola ariary zay narotsaka etatỳ fa tonga dia mampiasa fotsiny zahay amin'ny toerana zay alenay amin'ny alalan'ity carte poketra ty any an-dafy rehetra any afa-pasaina zany hoe azotsika ampiasaina eran-tany ihany koa zany ny carte poketra any postre malagasy zany hoe manamaivana ny fampiasam-bola rehefa voaka ny ivelany ianao tena manamaivana ny fampiasam-bola zay resako zay hoe taloha tsy maintsy manao change na devise ianao rehefa andeha hivoaka any ivelany fa amin'izao fotoana izao arotsaka ao ato anatin'ny compte poketra ianao fotsiny le vola zay tianao entina voaka dia lasa ianao mandeha tsisy lela vola na ary hitanareo reny vazaha makatsiny reny
manofinaritra reny vazaha rehetrarehetra mandeha miditra eto Madagasikara eto reny tsy misy mitondra euro lela vola kely reny fa carte visa daholo no hita reny makaty dia mihoatra reny koa ny ataontsika rehefa mandeha voaka any ivelany miaraka amin'ny carte visa hipoketra tsy mitondra ny ena volontsika voaka any tsy mitondra devise ena volontsika voaka any fa carte visa hipoketra no haintsika dia ampiasaina any an-dafy izy ity fa ity koa hevitra anankiray izay lazaiko hevitra mahafinaritra be dia be tsika ray aman-dreny manam-pahasahiranana ho an'ireny zanatsika izay mianatra any ivelany reny be dia be ny zanatsika any ivelany mangataka fanampiana tsy amin'ny ray aman-dreny hoe dadaseny mandefaso vola kely fa lany le vola le zanatsika reny any an-dafy le zanatsika mpianatra zany alohany tsy zany torohevitra amenatsika alohany andehanan'izy reny andeha hianatra any ivelany dia ankafoka compte hypoketra zareo dia hoentiny mandeha le carte hypoketra ty carte ty hoentiny mandeha any am'izay reny na any Afrika izy mandeha na any Europa na any Asia na any Amerika dia hoentiny mandeha le carte hypoketra dia rehefa lany vatsy le zanatsika reny any an-dafy dia isika ray aman-dreny no mandrotsaka vola aty Madagasikara mandrotsaka le vola amin'le compte hypoketra eto Madagasikara eo no eo dia azo ampiasaina le carte hypoketra na any États-Unis misy azy na any Chine misy azy na any Europa misy azy zany hoe fomba anankiray ahafahana mandefa vola amin'ireny zanatsika reny zany ny carte hypoketra hanala fahasahiranana an'izy reny rehefa senatra mitady vola amintsika ray aman-dreny zany zavarehetra zany dia tsy zava-baovao avokoa hoentiny ty fampiasana ty carte hypoketra ty amin'ny alalan'le fivoarana hoentiny paosy malagasy ho an'ny mpiray-tanindrazana eto Madagasikara fa tsy mahatonareo tao anatin'izay ihany koa ny zokiolona ahoana tena ilazana hoe anamaevana ny fahasahiranan'izy ireo ihany koa ny fampisitrahana azy ty carte hypoketra ty araka ny voalazanao teo taria amboloany araka nambarako ihany koa hoe ny paosy malagasy dia orinasa mpanjakana ny fanjakana zany dia maniraka anay paosy malagasy hoe orpostra mandehana aloavy ny bosampianatra dia mandeha mandoha bosampianatra zahay orpostra aloavy ny karamany metre franc amin'ny alalan'le carte hypoketra dia omena carte hypoketra ny metre franc dia aloha amin'ny alalan'ty carte hypoketra ty ny karamany metre franc amin'izay fotoana izay ny mpampianatra any ambanivohitra eny tsy mila mandeha makaty andrenivohitra to fa any amin'izay paostra akaiky azy any ambanivohitra izy mandray ny karamany zany hoe tsy tapaka ny fampianarana tsy miditra sekoly tsy tapaka ny fianaran'ny ankizy mpianatra tsy sahirana ny metre franc mandeha tsy maintsy hoe andeha taxi plus andeha andany vola amina frais taxi plus mandeha makaty andrenivohitra andeha karama toy izay ihany koa ny ray aman-drenitsika zokiolona handray ny fisondronono ny pension dia ho avy ihany koa ny fanjakana haniraka anay satria azadinoina fa efa namoaha ny fanjakana décret ny paiement ny fandoavana ny dépense publique rehetra efa misy décret navoaka ny fanjakana amin'ny alalan'ny conseil des ministres milaza fa ho alohan'ny paosy malagasy amin'ny alalan'ny carte hypoketra avokoa ny dépense publique rehetra zany hoe mafitrarata zany dépense publique zany ny bosampianatra mafitrarata zany dépense publique zany ny karama resantsika teo ary mafitrarata zany dépense publique zany ny pension ny zokolo zany hoe rehefa tonga izay fotoana izay dia hizarana carte hypoketra ihany koa ny zokolo rehetra na ny atsy andrenivohitra na ny any ambanivohitra amin'izay fotoana izay dia tsy mila mandeha milahatra etsy sy aroa intsony reny zokolo ireny tsy mila mandeha makaty andrenivohitra intsony reny zokolo ireny fa manatona ny brown poche akaiky azy zareo dia amin'izay fotoana izay izy mandeha mandray ny pensiony amin'ny alalan'ny ty carte hypoketra dia afa-pahasahiranana tanteraka ny zokiolona amin'izay fotoana izay fa sady manana fomba anankiray hikirakirany pensiony izy satria tafiditra anaty compte ny pension amin'izay fotoana izay dia izay tiany ampiasaina le volany ao anatin'le compte hypoketra tiany alaina eo no eo le volany alaisiny eo no eo tiany raha alaina tsikelikely le vola pension dia ampiasainy tsikelikely tiany anaovana paiement le vola pension dia anaovana paiement amin'ty carte hypoketra ty zany hoe manana fomba anankiray le zokiolona reny ireo rehetra tanzantsika reo amin'izay fotoana izay mba hisitrahany azany atao hoe
le crédit vola dia fomba anankiray hoentina mirecharger ny compte hypocrite. Fomba anankiray dia makany am-pochetsika dia hoentina le vola dia arotsaka ao am-poche dia anao dia ametraka vola amin'ny compte hypocrite tsika hoe 2 alina na hoe rétablisa dia hoentina le vola rétablisa arotsaka any amin'ny poche mba hirechargena le compte hypocrite. Fa fomba anankiray hafa dia hoe mividy aty carte crédit vola tytsika. Afaka mandeha makany am-poche tsika mividy aty carte crédit vola ty na afaka maniraka olona tsy afaka makany am-poche ohatra fa hoe maniraka olona hoe mba hividiano carte crédit vola mba hirechargeko ny compte hypocrite-ko. Ohatra dia recharger vola ray hetsy ianao dia maniraka olona na mividy carte mitotaly ray hetsy ariary dia araka ny resahantsika teo hoe kikisatsika le anatam-badika ato ty kikisana dia ampijirina le code ao anatiny ao sahala amin'ireny le mikiky carte crédit na telefôny ireny dia ampijirina le code dia rehefa tafiditra le code dia tafiditra le crédit fa eto zany dia crédit vola le resaka fa tsy crédit telefôny. Zany fomba vaovao teknôlôjia vaovao hoentina milaza ny fivoarany poche zany namana manoa finaritra tsy misy afa-tsy ny poche malagasy no manao an'izany eto Madagasikara. Télécharger compte tsika dia mividy carte crédit anankiray crédit vola ampijirina kikisana le carte dia ampijirina ny code dia tafiditra ny crédit volanao dia azonao ampiasaina amin'izay rehetra tianao anaovana azy le vola tafiditra ao anatiny ao sahala amin'ianao mandrotsaka an'le vola any am-poche ihany. Zany fomba voentina micharger mampiditra vola ao anatin'le compte hypocrite avokoa zay rehetrarehetra zay. Fa isan'ny asa ataon'ny poche malagasy ihany koa ny resaka fitaterana entana. Ihany tompoko. Misy fanazavana azo Andriamatokalejy Ranoentana indray ve mikasika an'iny? Ny fitaterana entana moa zany tsy fa asanay hatramin'izay izy io fa io asanay hatramin'izay io ny resaka fitaterana colis dia nasianay fivoarana be dia be ary ampiasanay ihany koa ny teknôlôjia vaovao manana ny tsara izahay poche malagasy raha mbola resaka fitaterana colis ny resaka na fitaterana colis eto Madagasikara io na fitaterana colis makany ivelany io. Isika zany zatra foana hatramin'izay milaza hoe makatsy makaro hoe atsy ato fa milaza amintsika eto ho antsika eto Tomasy sy ho antsika rehetra izay manaraka ty fandaharany ty rehefa andefa colis manomboka izao miazakaza makany am-poche raha ohatra ka te hanana ny tsara, miazakaza makany am-poche raha ohatra ka te hanana colis tsara karakara, raha mandehana makany am-poche raha ohatra ka te andefa colis amin'ny sarany mora dia mora, mandehana makany am-poche raha ohatra ka te andefa colis hoe alefanao androany dia voazara rapitso indrindra araka ny voalazako teo hoe ampiasanay le teknôlôjia vaovao satria izahay poche irery ihany no manana ny fomba ahafahana manara-maso na ny colis alefa eto Madagasikara zany na ny colis alefantsika makany ivelany dia azontsika arahana ato trano ihany ianao dia miditra anaty site web ny poche dia hitanao ny trace-n'iny colis iny nanomboka tamin'ny nangalanay azy tany aminareo mandra-pizarana anazy any tokantranon'le olona izay izarana n'iny colis. Zany teknôlôjia ampiasain'ny poche malagasy amin'ny resaka fitaterana sy fizarana colis izany resakonao zany. Marihiko fa 3 taona misesy zay dia nahazo trophée international izahay poche malagasy nomeny ny foibe ny poche maneran-tany. Ny Union Postale Universelle dia nanome trophée an'ny poche malagasy vokatry ny hatsarany kalitao ny fikirakirahantsika ny colis eto Madagasikara eto. Midiky zany fa tena manana ny tsara isika, midiky zany fa tena mivoatra ny poche malagasy. Zay no mahatonga anay milaza hoe raha andefa colis na colis eto toerana eto Madagasikara zany na colis makany ivelany zany dia tongava re any am-poche zay, tongava tsy aminay fa
manana ny tsarintsika, manana ny azo antokontsika, manana ny teny hoe manara-penitra indrindra isika, manana ny teknôlôjia avolenta isika hikarakarana ny kolintsika, ary manana fitaovana fitaterana tena avolenta tsara indrindra miaraka amin'ny sarany mora dia mora ato amin'ny positra ato amin'izany resaka koli zany namanamana no fiaritra. Maranantsika ny fandarana Andriamatoa Tale Jeneraly hoeto ny hafatra sy ny teny izay hoentina mamarana ny fandarana. Ya, ny hafatra tsy nambarana mba dia tsotra araka volazako teo ny positra malagasy tsy orinasa mpanjakana. Ny positra malagasy dia orinasa malagasy. Malagasy zato isan-jato izahay ny miazo ka manao antsoavo izahay ny mba iaviantsika malagasy hanjifa ny vita malagasy, hatonavatsika malagasy rehetra tsy hankanavaka hampiasa ny asanay positra malagasy. Izahay zany dia tsy mba manantena tsy hoe manilika zany a, tsy miteny akory hoe tsy saratry hoe tsy mila mpivahiny tsy zay mihitsy, fa isika malagasy no antenainay hampiasa ny vokatray ato amin'ny positra malagasy. Iza moa no hoe andeha anohana ny orinasa malagasy, izy no andeha anohana ny orinasa mpanjakana malagasy toa ny tsy positra malagasy raha tsy isika malagasy rehetra. Noho izany dia manasantsika rehetra ho tonga hampiasa ny vokatra ato amin'ny positra, fa manome tokony ianareo zahay fa tsy ho diso manantenany ianareo mampiasa ny vokatra ny positra malagasy amin'ny mahasamy malagasy itsika. Rehefa tsika samy malagasy no fanohana dia matanjaka ny orinasa malagasy, ary rehefa matanjaka ny orinasa malagasy dia matanjaka ho azy Madagasikara, matanjaka ho azy tandranatsika. Mankasitraka namana manoa finaritra nampiatrano anay niaraka ny tafatafa dia misaotra anareo manaraka ny tafatafa ny arahantsika dia misaotra anareo izay nanaraka hatramin'ny farany ny fandarantsika amin'ny manaraka indray izay mivahiny eto. Misaotra tompona mankasitraka misaotra. Anterina ny fankasitrahana izay efa nataon'ny Tale Jeneraly ny positra malagasy Andriamatoa Ranarson Richard nitondra izay tsara ho fantatra rehetra mikasika ny asan'ny positra malagasy sy ny fivoarana manaraka ny teknôlôjia vaovao ihany koa izay nentiny teto. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny